Ny tody tsy misy fa ny atao no miverina, hoy ny Ntaolo. Izay mamely amin'ny sabatra dia mbola asiana amin'ny sabatra, hoy kosa ny Soratra Masina. Raha izany no dinihana dia isika olombelona ihany no mamorona ny valifaty ho an'ny tenantsika. Tsy voakosoka eo amin'ny zotran'ny tantarana olombelona mantsy izay rehetra nataony na dia ny farany miafina indrindra aza. Ary toy ny voa nafafy izy ireny ka na ho ela na ho haingana tsy maintsy hatrebon'ny zeziky ny lasa mamela aloka, aloka tsy maty, ary ho tonga hazo mamela tsampana iantonan'ireo voany. Voa tsara mamelona ny fiaraha-monina izy raha tsara ny zeziky ny lasanao. Ianao namafy kosa no ho voan'ny voalohany raha toa ka ny mamoaka pozina no voa nafafinao tao amin'ilay zeziky ny lasa. Dia aza manao an'Andriamanitra ho tsy misy ary ka hanararaotra toy ny banga amin'ny alina. Ny Radio Fino manolotra ho anareo izao. Aloky ny lasa. Sanganasan'i Noely Masinavalona. Ireo hanome any an'ny tantara, Volasoa, Andry Elra, Parany Razanajatovo ary ny mpanoratra. Nandrindra sy nanatontosa Noely Masinavalona. Fa aiza zany e? Ah, Raliva. Efa ao tsara ve se zany? Aiza zany se e? Aza mihetsika mahery aloha se. Kay, ay. Hitan'i se mbola misy sérum an-tana se io. Kay, Hitan'i se amin'izao fa aty amin'ny hopitaly se ka. Aty amin'ny hopitaly? Mhm, aty amin'ny hopitaly se. Aty amin'ny hopitaly. Fa maninona aho no aty amin'ny hopitaly? Aza mihetsika mafy ohatran'io aloha se e. Hitan'i se vao voatazon'ilay ondana ny lohan'i se an, dia tsy tokony hihetsika mafy se. Mhm. Fa inona no nahazo ahy ry se Rody a? Efa mahatsiaro saina tsara se izao? Ya, ya, atoa moa fa mahalala ny anarako dia mahafantatra tsara ka. Tsy tsaroan'i se ve hoe avy aiza tsika sy se? Aa. Ahay, henoy tsara ary raha ohatra efa afaka mihaino tsara se an. Fahitako an'i se koa efa mba mahazoazo aina tsara. Alefaso fa mihaino an'i se. Avy nanao aloha sy aoriana tamin'ny fiarantsika sy se an, tsika sy se, tamin'iny lalana Antaninarenina iny. Antaninarenina? Mhm. Haka ny karaman'ny mpiasantsika tsika sy se dia se no nandeha aloha. Vokatry ny fitohanana dia lasa loloha kokoa se e. Nelanelanina fiara telo teo ny fiarantsika sy se dia se no tonga aloha teny Antaninarenina. Efa tsy tao anaty fiara intsony se no tonga ihany koa aho. Rehefa nivoaka anefa aho dia gaga fa toa tsy tazako mihitsy izay nalehan'i se dia noeritreretiko efa any amin'ny banky se. Kanjo vao hipitan'ny arabe aho dia tazako iny ny akanjon'i se ohatran'ny sidina indray mandeha dia toa ohatran'ny nianjera tany ambany tany amin'ny totobaton'Antaninarenina tany se. Dia avy eo ny olona vao nihoraka dia gaga dia gaga ary namonjy an'i se nihazakazaka. Jereko efa tsy mahatsiaro saina intsony mihitsy se, naratra ny lohany se, ny tanany se ohatran'ny nisy faratrana be aty amiko, dia izay, niezaka nitondra an'i se taty amin'ny hopitaly aho, efa ho adiny roa angamba izay zavatra izay no nitranga izao dia izao se mahatsiaro saina izao. Ie, marina tokoa izany. Ie, tsaroako tokoa ry se a! Hay e! Dia inona ry se ny atao amin'ireny? Lazain'ny olona voan'ny andro be ve ry se sy eny eny an-dalana eny, olona manao kravaty, palitao tsara tarehy be izao ve ry se dia tonga dia hitrifana ho azy ohatran'ireny? Raha olona hafahafa akanjo angamba hoe ratsiratsy akanjo dia olona noana ve sa ahoana? Marina e! Neverin'ny olona voan'ny andro be anie se teny Antaninarenina teny e! Oh ry se Rody a! Mino ny fisian'ny matotoa ve se? Dry. Inona? Matotoa aho. Ary nahoana no ihomehezan'i se fotsiny e? Eh, matotoa sa avelo sa angatra sa ambohidy Aa, tsy mahafantatra ze karazany izany aho fa matotoa fotsiny dia matotoa e, mino se sa tsy mino? Ary nahita matotoa marina ny hafa, nahita matotoa teny Antaninarenina se? Asa manany ihany aloha se e, mino se sa tsy mino? Matotoa vavy le sa matotoa lahy aloha e? Aza atao an'io moa ry se Rôdy a! Aa ka mahagaga ahy, eny e, matotoa izany ange raha ny tantara aloha ny fahenoako azy misy e, ny matetika aho mijery an'ireny film vazaha ireny dia ny vampire hono misy fa fa ireny tsy miseho amin'izany andro atoandro izany hono ry se raha misy izany e! Azon'i se, andro be atoandro be efa efa amin'ny sivy sasany maraina ange tsika sy iny eny Antaninarenina iny e, dia aiza ve ry se misy matotoa amin'izany? Se ty tena aa. Aza adrodron'i se aloha fa tena matotoa ry se a! Tena matotoa mihitsy. Ah, toa te himehy ry se nefa mampalahelo ahy ny mahita an'i se hoe raha zavatra ohatran'izany ve himehezana ko jere ary mahazo an'i se hoe matotoa ohatry ny ahoana ary le izy e! Le le lava akanjo be ireny ve de tsy misy tongony sa ahoana? Zany ve no Ka efa taitra tampoka aho fa mino fotsiny aho fa tena matotoa e! Tena matotoa iny hitako iny. Zany an! Eny e, mbola eo am-pitsaboana zao se a, sao dia mbola tsy miverina tsara ny sain se fa ny dokotera koa mitsabo an'se tsara. Hafa ihany koa tony hopitaly Andoavambola tony mantsy e, karakarainy tsara se ka zao an, ataovy tsara ze azon'i se aina, karakaraiko tsara ny any am-piasana any, vitaiko daholo ny karama mpiasa de ataovy ze hahasalama an'se de miverina haingana miasa fa hitan'se ihany fa tsika sy se no mpiara-miombon'antoka amin'io orinasa io e. Fa hono hoa, Se ihany izany mikarakara ahy eto hatramin'izay e! Eish ka ho iza indray moa nefa ss! Se koa nge maninona ary no tsy maka namana hatramin'izay e! Ny havana tsisy fantatra anie ny se fa dia tsika sy se foana no mifamezivezy eo sy ohatran'izany. Eny e! Tsy mampaninona koa izany fa mandalondalo eo ihany e! Miantso an-telefaonina an'i se aho hoe manao ahoana sy ohatr'izany fa atokisana koa nge ny hopitaly eto e! Zany any hopitaly Andoavambola. Za matahotra se fa efa nametrapetraka ny toe-draharaha rehetra aho. Eny e, Zay a. Misaotra indrindra ry se Ataovy zay salama aloha fa fiaran'i se koa anie zao mbola eny Antaninarenina hatramin'izao e. Haka ny fiaran'i se aho de hikarakara ny any am-piasana. Zay aloha. Eny ary e. Ah, mandroso se. Ka zao se, mitondra an'ireto antontan-taratasy ireto aho. Ah, efa tonga daholo ny akoran'ny enta-marotsika ao Toamasina ao. Ah, sahady ve? Aha. Efa androandro aho razaiko. Somary varimarina koa aho tao amin'ny birao tao dia se moa le tsy teo iny dia zao aho vao nahita an'izy ity. Ao hoe jereko tsara. Mhm, reto. Ah. Izy rehetra mihitsy an. Ya, Le nafarana rehetra rehetra tonga daholo. Eh, ka ahoana ny nanaovana an'ireto? Ah, se ohatrany mbola somary tsy dia tsaratsara fa aleo angamba izany tonga dia hamonjy an'io any Toamasina e. Ka maninona raha miomana araka izay haingana izany se fa zara mihitsy ka. Tongako. Eh, tsy azo atao maharitra intsony ny hijanonany any fa mahazo sazy kely koa tsika raha vao ela be ny fijanonany ao Toamasina ao. Ka izao no ndeha atao e. Eh, rahariva ihany aho dia hanainga. Ary dia mety ho tafajanona 4 andro any angamba. Dia izay mba se izany ny eto. Dia ireto, nentiko ireto daholo ny antontan-taratasy ilaina mandritra ny tsy maha eo ahy. Amin'ny asantsika ato ireto. Ity izao an, tokony ataon'i se sonia. Ity koa misy. Dia ireto tonga dia taratasy alefa daholo ireto ka. Lasa aloha fa sao dia misy adinoko an. Dia mba tsy hampijaly ny client dia aleo atao loloha ilay sonia an'i se e. Ok ary e. Reto misy mpiasa ohatran'ny mangataka avance angamba izy ireto. Ia. Aleo jereko daholo ireto fa omano ny dian'ser e. Sady hiala zao dia zao aho fa le fiarako koa ohatran'ny hafahafa izany ny frein le iziko. Amboary tsara fa lalana lavitra moa. Eh, sao dia za indray mivangina any amin'ny hopitaly any. Ia. Aleo hikarakara ny fiarako ary aloha za dia efa Eny ary e. lasa avy hatrany aho. Ia, za hikarakara an'ireto koa fa aza matahotra se. Ia, afaka 4 andro indray izany e. Eny ary. Mazotoa ry se. Eo. Tena loza izany marina! Vao mivoaka ny orinasa aho dia tena tsy nisy frein intsony ilay fiara. Io ilay fanahiako mihitsy. Soa ihany aloha fa mbola eto amin'ny tanàna no tratran'ity zava-doza ity. Raha izao ny tany an-dalana nankany Toamasina tany dia ahoana? Raha tsy nisy an'ity ampiantany sy tatatra ity aloha dia efa taiza no nahazo azy e? Nalefa taty ity tomobile ity vao tena tafajanona. Hum. Andriamanitra tsy tia ratsy tokoa an! Dia inona ny atao amin'ity fiara ity? Garazy mbola any amin'ny 5 kilometatra afaka hikarakara azy. Tsy azo atosika akory izao ity. Huh! Tena henjana ity marina. Inona re no ataoko e? Raha ho atosika an! Tsy mba sahy hitondra an'ity mihitsy koa na ho atosika ary hoe atao kaly vitesse ve? Ah! Tena tsy mahay an'izany aho ka. Aleo any amin-dry zalahy any amin'ny garazy angamba dia hiantso an-dry zalahy dia eto no karakarainy fa tomobile tsy azo hetsehina intsony tiako. Alao asiana kaly fa ny sao dia mi manondrana eo koa ny vitesse io kaly vitesse aminy io. Zay mihitsy rangah no mety a! Ahoana patron a! Patron a! Ahoana inona problème nao tomobilinao ty e? Ssss! Tony ndray le mitady hanataka hitady vola fotsiny ety. Ahoana patron fa toa ohatran'ny variana be anao a! Inona ny olana karakaraina ve sa inona ny simba aminazy ty? Hum! Efa ndeha hiantso ny mécanicien aho zao ka! Aza matahotra ianao. Andraso anao fotsiny io raha ohatra ka afaka miandry ianao. Aa, tsy mila andrasana io e, fa midy lakile io. Patron a, za ne vitako nge mikarakara ny tomobilinao raha ohatra hoe ho karakaraina e. Tsia, za tokoa no mitady olona ity nefa ity manatona fotsiny ko. Inona ary mahavariana an'i patron a? Ho atao ve izy ity sa ahoana e? Ah, Hainao tsara anefa ny resaka tomobile. Oadray, haiko tsara mihitsy zany patron a. Tandremo fa. Inona aloha no nahazo anazy teo aloha e? Tsy tomobile motramotraka io fa hitanao tomobile mbola vaovao be io a. Zay mihitsy no nahaizako anazy ko. Ka ny frein io no tsy mamely e. Ay. Tsisy frein intsony. Zany, aleo aloha jereko hiondrika ato ambany ato mihitsy aloha sa a. Ay, zavatra tsy tsisy dikany io patron a. Ah, liquide fotsiny mitsonika hitanao mitsonika be ao ambany ao. Miondrika ange ianao e! Za ve hiondrika amin'io ao le tsy maloto ny akanjoko fa maninona ny liquide? Mitsonika be io aho e! Mipotsaka ny frein anao. Za, dia inona ny atao amin'izany? Ah, misy zavatra supprimer-na kely fotsiny ao dia efa vita e! Ah, misy fitaovana avy ao e! Omeo krika, omeo tournevis sy ny sisa Misy liquide ao aminao ao? Hay letia ny liquide atao laniko. Zay mividy kely izany ianao dia za tonga dia mikarakara azy ato ambany ato dia ianao mividy azy e! Vetivetika io dia vita patron ary tonga dia lasa ianao a! Ny nahatongavan'izay liquide izay fotsiny ny ela fa ohatran'izay e! Hay! Hay hividy an'ilay liquide ary aho dia efa karakarao. Andraso aloha avoakako daholo ilay fitaovana dia efa manao azy eo ianao a! Avoay mihitsy fa vetivetika io dia vita ka! Ao, kopio kely anay patron aloha. Mbola misy rivotra kely izy ity. Ao an, kopio an. Ah, zay. Zay, asio farany aloha, kopio kely farany aloha. Ah, zay. Zay, zay nge mahafaka tsara ny hitako. Zay patron, ao amizay. Ka aloha andramana kely ihany. Ie. Ao. Tena nety. Ao tsara zay ka. Ary tena mahay ny adaly tiako. Tsy sangisangy mihitsy. Tsy nila nankany amin'ny garazy koa re. Alao tsara be ko. Reto fitaovana reto dia ampirimo eny amin'ny Ie. patron fa tsy le fitaovana Tonga dia reto patron. Ary anaty malina arivo sy eto. Ay. Efa mivola malina. Tena mahay ny adala ka. Tsy afenina mihitsy fa mahay ny adala. Mety ho azo atao namana tiako ty. Ie, ohatrinona ny omena an'se? Ah, ze mba anao patron fa zavatra tsara no ataoko teo fa tsy hoe zavatra ratsy fa rehefa fantatrao hoe mety an, de arak'izay mba ohatran'izay mba be patron an. Tsisy madinika ity ah. Eny e, mahafinaritra nataon'i se. Mety ity, 25 mille. Aha, misaotra indrindra patron fa mba nakiantany kely hoa za e. Aha. Hono aho patron sena mba misy asa mba ho ataoko any fa tena za koa izao mitady asa e. Iny zao efa omeko asa zao ianao ko inona Ah ny ka olana? mba asa mba maharitra mihitsy patron raha ohatra hoe mba mety e. Fa sia avy aiza? Tsy mbola nanana asa mihitsy hatramin'izay? Tena tsy manana fa asa tselika ohatran'ireny ihany no ataoko e. Dia tena tsy manana mihitsy aho fa mba asa mba maharitra mihitsy ny an'i tiako patron raha mbo misy re patron a. Eny e, mahay mikarakara tôbila izy fa tsy dia fikarakarana tôbila moa ny ilako mpiasa fa asa hafa e. Zany hoe izao mbola tsy fotoanany ry se a, tsy mbola fotoanany izao fa manaraka e. Hitan'i se ry vavahady be ry? Ao misy hafa rehefa manaraka mandalondalova ihany e, mandalondalova ihany fa za koa andeha lavitra zao ho any atsinanananana any de mbola tsy afaka miresaka betsaka amin'i se aho fa soa ihany ty fa vita soamantsara e. Ka ahoana lavitra aiza aloha zany patron sendra mba ohatra hoe mba afaka manaraka an'i patron nge za de mba raha ohatra sendra misy ny ampanina ohatran'izany de mifanampy eny ihany tsika sy patron e. Ah! Ohatran'ny hevitra mety tokoa ny an'ilay tiako. Nefa raha sanatria moa ka olona mpanendaka ity na ohatr'izany dia ahoana? Patron, toa variana be ianao e! Hum, hum, sao dia mba atolotr'Andriamanitra rangahy ity a! Ianao ve tena mahay ny resaka mekanika rehetrarehetra amin'ny tomobile mihitsy e? Hay, tena haiko mihitsy io patron, tena efa ela nanaovana an'io mihitsy aho e! Dia mba niasa tamin'ny olona aho dia mba efa haiko dia mba reny ny zava-bitako e! Tsy efa hitanao hoe mety ve ilay izy patron sa ahoana? Ahay! Humm, zao ary e! Eny patron. Aiza se no mody? Mila miomana kely aloha se fa rahariva aho vao hanainga andeha ho any Toamasina any. Mety ho azoko atao ihany ny mitondra an'i se raha ohatra ka olona tsara sy azo atokisana tsara se amin'ny fiarahana an! Hay olona tsara patron na karapanondro, za ange manana karapanondro patron e! Asehoko amin'ny patron mihitsy e! Andraso aloha, andraso aloha fa manaraka tsika mijery an'izany e! Efa atokisako se aloha zao an! De zao, omeko fotoana se an, eto amin'ity toerana ity ihany ny ho fiaingàna, de rariva amin'ny efatra eo tsika miainga. Azo ase? De tongava eto amin'ny efatra fa tonga de manainga tsika mankany Toamasina. Zay! Eny ary fa hiomana mihitsy aho patron, de misaotra indrindra mialoha patron a! Eka. Ah! Tena mahafinaritra kosa ny miaraka amin'i Sety ry Vonjy moa? Vonjy moa izany no tena fiantso an'i Se? Ah, eny e, tsy maninona patron fa le Vonjy mantsy no fiantsoan'i mamanay anah taloha de izay fa tsy maninona e, ataovy an'izay raha ohatra izay no mahazatra an'i patron ka. Asiana le Vonjy izany kosa ohatran'ny hoe manany ihany efa olon-dehibe ohatran'izao se fa aleo atao hoe Ravonjy. Hay, vao mety tsara izany patron a. Aa, tena nahafinaritra ahy niaraka amin'i Se Ravonjy a. Izany ve? Nety tsara daholo ny zavatra natao rehetra tany Toamasina. Za zao nieritreritra hoe efatr'andro vao vita, 3 andro de vita manontolo de zao tsika efa andalam-piverenana zao. Ka hafa ihany nge patron ny roa no ny iray e! Ary tsy izany nge fa mba mianatra ny soratra masina koa. Haha zia. Eny e, mahafinaritra izany fa de ny cadeau an'se moa rehefa tonga any Antananarivo tsika se a de omeko an'se tsara daholo mihitsy a, ze mba karaman'se niaraka tamiko taty a sy ny ohatran'izany fa dia misaotra an'se aloha e. Na hanampy be dia be. Tany am-boalohany aho tsoriko an'se fa niahiahy ihany hoe olona tsy fantatro no hiaraka aty an-tany lavitra aty ise tena azo atokisana mihitsy ka. Tsara. Mahafinaritra. Tohizo fa manampy an'se foana ny olona rehefa tsara toetra ohatr'izany se e. Hay, eny e, misaotra indrindra patron fa hono aho dia ahoana izany le nifampiresako tamin'ny patron momba an'le asa e? Le asa moa iny ry se, nenay moa ry se ny asa omena ny mpiasa zany tsy maintsy manara-dalàna daholo e, misy pitsopitsony isan-karazany, manao antontan-taratasy, manao fangatahana, de mbola jerena eo raha hoe ampy ny tetibolan'ny orinasa ho atao amin'izany ka raha ny tena marina aloha amin'izao an, mbola tena tsy misy fieritreretana hoe hampiditra mpiasa vaovao, sady ny INSEE koa le resaka tomobile no tena INSEE e. Ny zavatra hitako azon'i se atao koa zao amin'izao tenan'i se somary vetivety zao an, toeran'ny mpiambina, sécurité, nefa ny sécurité efa ampy tsara mihitsy eo amin'ny orinasa ao ka somary ohatran'ny sahirankirana ihany aho hoe hampanantena an'i se hoe hisy izany zavatra izany. Zay zao ny zava-misy. Dia ahoana patron fa mba ataovy moa izay mety patron fa tena za anie tena tiako mihitsy miaraka amin'ny patron ny fiarahantsika amin'izao lalana izao anie patron tena mahafinaritra fa raha mbô mety ro mba ampidiko re za patron marina moa. Humm Fiangaviana ny ahy patron a. Za tsy mampanantena ny seho aho an, tsy mbola tonga dia mampanantena hoe hisy ny asa fa ny azoko atao angamba dia izao e, Amin'ny herinandro an, mandalo ofisy ao am-piasana. Ao am-piasana? Se. Tadidin'i se le vavahady be le natoroko an'i se tamin'le nikarakaran'i se ny frein ity tomobile ity. Ah, tadidiko tsara mihitsy iny patron a. Ah, de tongava eo se an, de lasa aloha omeko an'ity karatra fitsidihana se ty. Ity ny carte de visite-ko an. Ah, misaotra indrindra patron a. Ah, de iny fotsiny aseho an'i se ny tompon'andraikitra eo amin'ilay vavahady an, de mba milaza se hoe nanana fotoana tamiko se. Aleo asiako sonia mihitsy eto de ataoko aiza ange? Tery. Asiako fotoana eto an, io. Amin'ny 10 maraina se tonga ny talata. Talata amin'ny 10 maraina. De efa io an, asiako sonia de hitan'ny eo amin'ny vavahady io an, de tarihany se mankany amin'ny birao misy ahy. Azon'i se? Azoko tsara ka. Ya, de raha ohatra moa ka efa misy olona eo alohan'i se an, tsy ilaina misongona fa mba miandry ze anjaran'i se eo se. De ah! Tandremo an! Ny akanjon'i se mba soloy madiodio tsara fa tsy atao jereo nge zao nividianako akanjo tany Toamasina mihitsy se fa akanjon'i se reny de fa iny mba ataovy tsara reny mba hoentina any fa hiditra birao zany. Ataoko mihitsy ze metimety amin'io patron fa tena ary tsy maintsy tonga amin'io fotoana io mihitsy aho de Zay zany amin'ny talata amin'ny 10 maraina zany e? Eh, fa tandremo hoa fa za tsy manao an'se hoe tonga de mampanantena hoe misy asa a. Eny e. Jerena fotsiny, mbola hijery aho zao tafaverina aty aho de mbola miresaka am'le namako ao aho de hoe inona no tokony hatao sy ohatran'izany a. Raha ohatra tsy misy moa de tsy manao an'se aho hoe tena tsy hisy a, tsy manao an'se koa hoe tena misy a, fa de fahatongavan'se eo no hita eo e. Eny e, tsy maintsy tonga aho patron de misaotra mialoha indrindra patron. Ya, ny lalantsika no atrehina aloha mba resaka hafa indray fa zany asa zany se fa mahadonto ny loha mihitsy a, mila maka aina kely zao de mba mandrapatonga any Antananarivo aloha mba zavatra hafa ilana vola no ataontsika. Eka, nanahoana izato havizanana ry se Raody e? Eh, ny havizanana aloha tena nisinisy ihany ko zavatra tonga amin'ilay fitenenana hoe totokorosy be ny asa tany. Tsy nisy nandriana kely koa ry se, 2 adiny angamba matory amin'ny alina dia efa mamonjy eny amin'ny seranan-tsambon'i Toamasina eny mikarakara ny famoahana an'ireto entantsika ireto. Toa tsy ampy efatr'andro koa ry dia vitan'i se daholo kosa ko. Eh, zay koa aloha tena mba soran'Andriamanitra e. Mety, tsy ohatran'le fakana ny entantsika taloha ireny. Hafa mihitsy tamin'ity ka. Ah, sady efa miasa ry zalahy ao Toamasina ao ka. Nefa feno dia feno mihitsy fa tsy hoe nisy atsirambina na kely ary. Aha, Eh, mahafinaritra ka mihitsy. ahoana indray izany izao ny tohin'ny raharaha? Aha, ny teto amin'ny selo nety tsara daholo, tsisy olana? Nety daholo ka, le client iray iry ihany no ohatran'ny saiky nanahirana le Rabetrano fa efa nalaminay. Iny tena isan'ny manahirana ahy mihitsy ry se mihaona amin'iny isaky ny manao zavatra eto izy iny ka. Za tsy dia zatra azy loatra ka tena. Ny ahy somary aviliko mankany amin'ny secrétariat ihany isaky ny tonga ny adala fa sonia fotsiny ny ataoko sisako. Eh, fa efa milamina iny ka, efa milamina iny. Tsara izany ka. Ka zao ry se a, hitan'i se ihany ny halaviran'ny lalana iny mitondra fiara amin'iny, izaho tsy nanana chauffeur akory a, aleo angamba mba haka aina kely aho. Haka aina? Ka manomboka rahoviana se no mieritreritra hoe handeha? Ohatran'ny eritreretiko hoe rahampitso aloha tonga dia avy hatrany dia haka congé mihitsy aloha ry se a. Ka raha izany, aleo hifandaminana rahariva izay asa tokony hoe ho apetraka rehetra raha izany e! Sa na zao ary moa tsy maninona e! Ie, aleo tonga dia izao e! Tena eo amin'ny tapa-bolana eo mihitsy aloha no alaiko fa henoko somary elaela mantsy tsy nandeha lavitra io. Tapa-bolana? Tapa-bolana dia afaka tapa-bolana aho izany mba miverina eto an, dia mba apetrapetrako amin'ny se daholo ny andraikitra rehetra. Hay. Hitako fa tsy dia misy olana. Tsy dia misy olana ka, maivamaivana daholo ny asantsika aloha izao ato ho ato. Eka. Eny ary e! Aleo hikarakaraintsika sery ny momba ny asa rehetra dia alamina dia efa rehefa vita io dia efa mandeha zany rahampitso an! Mbola eo ary hariva raha ohatra misy zavatra manahirana se e! Eny ary e! Eka, eny ary. koa izany fahatongavako izany e. Hum, amin'ny 10 pile mihitsy. Aiza moa ilay varavarana? Ito eny ito ka. Aa, tonga ve dia handondona sa aleo ranga tonga dia handondona aho? Ndry. Oay. Ary tena tsisy mamaly mihitsy izany e. Aleo ranga ho averiko ihany e. Iza koa ary izao mandondona atsy amin'ny birao an'i Rody atsy izao? Hita fa olona efa tsy miasa ko mbola. Hum, mahasorena mihitsy ka. Mety hoe vahiny ve? Ry zalahy ao ambany ao koa ve dia tsy nahafantatra hoe tsy miasa fa lasa niala sasatra Rody e? Humm, tena tsisy olona mihitsy ato an! Zany ve dia mbola tsy henony ihany e? Dia nankaiza anefa izy? Nefa androany mihitsy ilay fotoana ameny an'ahy an! Dia sanatria ve dia tsy ho tadidiny ohatra e? Humm, aleo aloha alaiko mihitsy ilay taratasy kely nomeny anao e! Tena ity mihitsy, amin'ny 10 maraina zao. Dia sanatria ve izy lafa lasa izy nefa dia tsy mba miteny akory na dia hoe ho tsy tadidiny ve sanatria? Humm, aleo rangaha ho dodomiko farany e. Aha, tena mandreraka mihitsy izao ka! Andraso aloha hitsanganana mihitsy dia ho jerena fa tsisy azo vita fa voahelingelina izao mihitsy. Dry. To. Ve, velo, oka ry sery velo, oka ry sery velo, mifona e, mifona e, vonjeo, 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 vonjeo re olona, vonjeo, vonjeo. Allô? Teninà ry zareo any am-piasana ity marina. An? Ahoana madama? Euh, tsy ao angaha i Raliva e? Ahoana tsara? Lasa any amin'ny hopitaly? Izy mihitsy no lasa any? Han? Tsy azoko tsara fa avereno ny fanazavanao. Nenjery teny am teny amin'ny lavarangana. Ha. Iza tsara? Ah. Oay tokoa marina. Hay moa ka nanao fotoana tamin'ilay Vonjy iny aho. Vonjy, Vonjy mihitsy ny anarany. Marina izany, nomeko fotoana izy tamin'io maraina io tamin'ny 10 teo. Nahita azy i Liva dia ahoana? Nandositra? Aa! Tsy Velo izany ny anaran'iny fa i Vonjy ka. Olona niaraka tamiko tany Toamasina iny. De manahoana zao nefa i Liva? Mbola tsy mahatsiaro saina? Aleo fa ho avy ary aho e. Aleo fa ho avy aho. Misaotra madama a. Inona indray ary ity? Tena mbola vao ny 2 andro ve rangahy no mba congé azoko dia izao ny zava-misy? Aiaiaiaiaiaiai. Inona ary izany mahazo an-dRaliva izany e? Vonjy no tonga ao amin'ny biraoko dia izy no. Dia mbola ho toy an'ilay tantara teny Antaninarenina ihany ve ity? Ary ratsy be nge izany fianjaran'i Raliva izany raha eny amin'ny rihana fahatelo izy no mianjerako, any no misy ny birao anay. Aleo aloha vonjena izany fa raharaha goavana izany, tsy misy azoko atao mihitsy raha tsy eo Raliva mantsy eo amin'ny orinasako zavatra fiaraha-miombon'antoka nataonay amin'ny rahalahy. Sonia tsy maintsy miaraka atao rehefa famoaham-bola amin'ny banky, ny asa atao mila ny fiarahanay rolahy foana. Inona indray ary ty mahazo an'i se Raliva? Le vonjy iny ko shh! Toa ohatry ny hamotsapona koa le iny ko! Ataoko mamay iny rehefa tonga any am-piasana any aho. Soa ihany fa efa notazonin-dry zalahy ao iny. Shh! Aleo rangahy tonga dia alefa any amin'ny polisy any ko! Mety nampitahorina edala tao angamba i Raliva noho ny hoe tsy hitany ako. Eh! Aleo aloha vonjena haingana hikarakara ny entana rehetra dia hiverina any Antananarivo indray izany ko. Fa inona nataon'la tato ry Levonjy a? An? Tsy manaiky an'izao aho an! Ok re patron a! Patron patron lahy tsy patron lava maninona? Za anie tsy naninona anazy mihitsy aho e! Tsy naninona azy aho. Ko maninona izy no avy aty amin'ny rihana fahatelo aty no tonga dia mianjera? Nenjehan'i lahy angamba izy? Aa, tsy nanenjika anazy mihitsy fa tonga dia ohatran'ny nitsoaka niantso vonjy izy dia iny dia tsy hita. Tssy! Le ity lesy tena tssy! Ary tsy hitan'i lahy angaha efa tsisy namaha lahy maninona raha tonga dia nandeha fa tsy niandry ela tao? Hitan'i lahy fa tsy manoa tsy tsisy olona ao amin'ny biraoako na mandondona tahaka ny inona ary ialahy rehefa tsisy olona dia mandeha lty a! Ka efa fotoanantsika anie lesy patro dia miandry teo fotsiny aho e. Ny fotoanan'lah koa tsy tadidiko koa e. Zao lesy tena ny olona mpiara-miasa amiko zao any amin'ny hopitaly tsy fantatro inona maty na raha maty iny aloha dia tsy miala amin'lah. Tonga elah dia any amin'ny any amin'ny any amin'ny fonja mihitsy elah. Aiza kosa patro fa za toa an'izany fa za ange tsy naninona anazy mihitsy aho e. Za nga nampatahotra azy na naninona anazy. Fa ahoana no nataony tamin'ny nahita an'lah an? Aa, vao nahita anah fotsiny izy dia tonga dia niantso vonjy, nisy anaran'olona zay noteneniny hoe Velo, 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 nefa tsy Velo zany ny anarako fa i Vonjy ny anarako. Sao dia misy Velo tokoa ny aloha ny anaran'lah? Aa, tsisy an'izany fa Vonjiniaina ny anarako patro a! Tena tia le tantara teny aman-taninarenina, tena ile zalahy ty zany no hitany hitan-dRaliva tamin'iny fotoana iny, de ty zany le matotoa. Iza ary naran'lah? Vonjy ny aina hoa, ty mihitsy ny karapanondroko raha ohatra hoe jeren'i patro. Io, jereo anie e! Hitan'i patro? Ka aloha hijerena, hum, tena olona velona be ty ka. Ary sao dia mba karatra tsy izy ary ty men'le ty aty. Ao jereko tsara ny karatr'elah. Io patro jerevo ny sary e. Sao dia mba sary napetako tony le karatra fosika mantsy. Hum. Sao dia mba ty marina ary le matotoa nampatahotra an'i Raliva. Ah! Ny fiarahanay tany Toamasina anefa. Ah! Ndraso aloha anaovako fanandramana kely. Ndraso kely. Ndraso ny lahy eo ah! Eny patro, endrasako eto ianao. Aiza moa le vy maranitra iny? Ty, ty fanapahana, fanapahana taratasy ty mihitsy no entiko. Ndraso aloha atoniko. Avia lahy ty! Eny patro. Todia lahy any hoe. Ay! Ho azo, azo tondromina patro a! Ay! Marary, marary zany patro a! Ary tena mandre marary ny adala ka. Nasoloy aty ambanimbany e. Kay! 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 Ay! Marary! Fa inona ty ataon'i patro a? Tena mandre marary ny adala. Matotoa ve mandre marary rehefa tsondrotsondronina ohatr'izany? Raso indray kapohina amin'ity règle ity ve ny lohany? Kay! Hay! Tena hay! Hay! Tena mamono olona mihitsy anie ianao izany patron e! Fa ahoana dia ataonao ohatran'izao patron a? Tena mandre marary? Matotoa ary ve mandre marary? Ah, ok aloha, ok aloha fa sao dia mba taolana mitrakitraky be no anatin'ny akanjon'ny adala ao. Avela aty akaikikaikiko aty. Zao, esory ny akanjon'ny lahy. Esorina dolidoly e! Fa inona ary ty mahazo anao patron a? Esoro any akanjon'ny lahy. Esorina tsara. Esory koa ny pataloha. Ny ahy ny kilaotin'ny lahy tsy esorina. Odry! Tena nofy be zao mihitsy. Andraso hoe tsongoina indray e! Kay! Fa ahoana dia manao ohatran'izao patron a? Fa ahoana e? Tena tsy matotoa ty kle aza. Ya, vereno ny akanjon'ny lahy. Tena tsy matotoa ty. Fa inona raha mahazo an-dRaliva ny lazainy fa matotoa ty olona ity e? Ty le mampitsoaka be an'i Adala zany. Ha! Angamba mety de hoentina miaraka amiko ty le vonjy ity an! Aleo hiantso sécurité anakiroa de ambenana ao anaty tomobile de ho any amin'ny hopitaly aloha de ho anontaniana eo. Aseho an'i Adala i Vonjy an! De ho hita eo hoe inona no tena zavatra marina fa tena mistery amiko ity. Ndao lahy miaraka amiko! Miaraka amin'iretsy sécurité anakiroa iretsy. Ndao! Eny patron a! Dia ajanoko eto an-tokotanin'ny hopitaly eto aloha nareo an. Mijanona ato anaty tomobile an. Tsy avelan'isa mivoaboaka ireo ry sécurité an. Nedala ity mantsy ohatry ny ho hafahafa izay ihany. Tonga dia tazoniny amin'ny rambon'akanjony. Tsy mihetsika eo mihitsy nareo. Za aloha ndeha hamonjy ny any amin'ny hopitaly. Ah, raharaha mihitsy ity. Aleo andeha hovonjena aloha. Aiza moa izy teo? Ity izany ilay porte misy an'i Nedala. Ah, ah, oadray lesy Raliva. Tena mbola tsy mahatsiaro saina mihitsy le ty. Oadray. Tena misy fampotehina mihitsy eo amin'ny lalohan'i Nedala izany. Tena mibandy be mihitsy. Tongotra koa izany tapaka. K'inona moa no azo atao amin'izao e? Tsisy azo resahana, tsisy azo atao inona? Eh! Dia atao ahoana le vonjy lahy ao anaty tomobile io? Tonga dia alefa any amin'ny polisy ve? Dia inona moa ny zavatra ho tenenina any amin'ny polisy hanamelohana an'i Nedala? Ny rehetrarehetra nanamarina fa nijajirika fotsiny hono Nedala fa i Raliva no nihazakazaka nandositra fotsiny dia nikarapoka tany ambanin'ny rihana fahatelo tany. Hum! Dia inona ny zavatra atao amin'izao? Ary na mahatsiaro saina kely ary Raliva toa mbola tsy ho azo resahana raha zao état amin'izao ko. Eh! Dia inona moa izany fa dia ho tazotazoniko any amiko any fotsiny le le vonjy io mandra-pahitana izay tena marina e. Tsy azo alefa mantsy fa raha ny zavatra nanjo an'i Adala teo tsy ho tia vovoka mandalo any am-piasana any sy tsy te hahita anà intsony io. Marina moa. Hum. Iza koa izany? Mpamangy sa dokotera? Ka tsy dokotera va sy tonga dia hiditra? Andraso e! Ah! Masera? Ya. Manao ahoana ianao Masera? Manao ahoana tompoko? Aha. Ahoana ny anao izay? Sœur Angeline. Aha. Izay moa tompoko hiaraka ny fiaraha-miasanay hatramin'izay izany ato amin'ity hopitaly ity an. Eny tompoko. Dia mijery marary vaovao ato izahay isan'andro. Dia raha tsy diso aho ohatran'ny misy marary vaovao vao tonga omaly tato. Marina izany tompoko. Za koa izao vao tonga fa za izany no anisan'ny mikarakara azy e. Mbola vao vaovao mihitsy izy, vao tonga vao omaly izany fa za mpikarakara azy vao tonga mihitsy aho io. Ia, mbola tsy dia fahitako mihitsy ianao. Dia. Ny zavatra ataonay aminy moa izany an, alainay ny anarany sy ny mombamomba azy. Eny masera. Dia hoentinay am-bavaka izy amin'ny lamesa atrehanay isa-maraina. Ahay, Izay izany no, mahafinaritra izany. eny tompoko, izay no fiaraha-miasa ataonay hatramin'izay amin'ity hopitaly ity. Ahay, ka omena anao izany ny anaran'ilay namako? Ia, izay indrindra nefa ny tsara mba afaka mijery kely azy ve aloha dia mba sady omena fampaherezana kely izy e. Ahay, ny mijery azy aloha tsy mampaninona fa izy izao mbola tsy mahatsiaro saina ko. Izany Eny ve? e, mandrosoa aloha ianao masera mijery azy e, Eny mandrosoa. ary e, misaotra tompoko. Hum, eto eto angamba ianao izao mahita azy tsara. Ay, aiza izy izany? Io izy io. Oh! Dry! Ary toa Monsieur Liva ity? An? Liva? Fantatrao? Fantatrao Fantatro. Raliva? Diso fantatro loatra. Izany ve? Hatrizay. Fa, Fa fa inona no nahatonga an'izy tato? Ah, izany hoe fitantarana koa no azoko e. An? Nianjera teny amin'ny rihana fahatelo tao amin'ny toeram-piasanay izy. Fa mpiara-miasa angaha nareo? Ah, ie, efa hatramin'ny ela mihitsy ka. Mpiara-miombon'antoka amin'ny orinasa iray izay izay mirahalahy ireo. Hay, eto Antananarivo ihany? Eh, eto Antananarivo ka. Hay ve e. Efa naharitra dia naharitra mihitsy. Hum, izany hoe nareo ve tsy misy fifandraisana ara-pianakaviana mihitsy izany? Humm, mpinamana izay ka, mpinamana izay fa niara-nanakambana petra-bola fotsiny izahay dia izay no nanangananay an'ilay orinasa. Hay Dia ve. mpiara-mitantana mihitsy izahay mirahalahy. Anky va re! Ary ny fijeriko an'izy ity tena reraka be mihitsy koa an! Fa inona marina hoe nahazo azy? Nianjera? Humm, lava be ilay tantara masera a! Ary misy mbola mistery amiko mihitsy tsy azoko ka ahoana hoa masera? Euh, tsika ity ato amin'ity toeran'ny hopitaly ity tsy dia azo resahana maharitra ary sao dia manaitra azy koa. Hay, marina tokoa izany. Tsaratsara mivoaka ve tsika dia miezaka aloha hitantara aminao ny zava-misy rehetra e! Andao Sao dia mba ary e! afaka manampy ahy koa ianao amin'ny fahafantaranao azy ko? Ie, afaka mifanampy tsika. Dia izay sy izay ny zava-misy masera a. Tena mistery amiko ny trangan-javatra aloha hatramin'izao. Inona no mahatonga an'ity Raliva ho milaza mahita matotoa ity foana ary mahatonga izao aretina be manjo azy izao mihitsy? Mianjera any amin'ny rihana fahatelo, mianjera eny amin'ny totobaton'Antaninarenina. Tena loza e! Nefa dia mistery amiko. Ie, fa mbola mistery faharoa manaraka ihany koa ity ny hoe ianao mahafantatra an-dRaliva. Tantara manaraka hafa indray ity masera. Hum, henoinao tsara ary aho tompoko. 20 taona lasa izay. Mbola tovovavy aho tamin'izany. Teo am-panomanana izay ho an-tokantranoko. Tovolahy iray atao hoe Velo no efa nifankatia tamiko. Nivonona ny hampakatra ahy izy. Izany hoe rahalahin'ity Ralivo ity izay namanao ihany io Velo io. Ry zareo moa tsy mpirahalahy iray tam-po fa samy zaza notezain'ny mpivady mpanan-karena tao an-tanànanay tamin'izany. Tsy nanan-janaka mantsy izy mivady ireo dia ay, Raliva no zana-kavany. Sahirana tokoa ry Raliva tamin'izany dia izay no nananganany azy ho zanany. Taty aoriana kely nefa dia naka an'i Velo ihany koa izy. Velo indray dia zaza narian'ny ray aman-dreniny. Tsy fantatra izay misy izay ray aman-dreniny izany hatramin'izao. Samy zaza natsangana izany izy mirahalahy ireo. Saingy tsy nitovy toetra mihitsy. Velo dia Ahin, Velo dia olona tsotra sy tena tovolahy hendry. Nifikitra tamin'ny fikarakarana ny fananan'izy mivady teny ambanivohitra izy. Dia ny fambolena sy ny fiompiana moa izany. Izay toetran'izay no isan'ny nahasarika ahy mihitsy taminy satria samy avy eny ambanivohitra koa izay. Raliva kosa tovolahy tena tia rendrarendra e! Tsy tia nijanona tany ambanivohitra izy. Raha vao feno taona dia nipetraka taty an-drenivohitra no nankamamiany. Rehefa mila vola sy vary mbamin'izay zavatra rehetra ilaina izy vao midina any ambanivohitra maka amin'ireo ray aman-dreniny. Hum. Dia amin'izany tsy fitovian toetran'izy roalahy izany ve mba nifankatia tsara ihany ry zareo? Tena tsy nahitana taratra izany tsy fitovian-toetra izany anefa tamin'izy mirahalahy e! Nifankatia tsara izy. Matetika aza Raliva no mitondra entana sarobidy avy any an-drenivohitra ho azy telo mianaka. Ny zavatra tsikaritro fotsiny an, rehefa nanomboka nifanerasera tamin'i Velo fofombadiko sy ireo ray aman-dreniny ary Raliva dia tsapako fa mitaky ny hivarotana ny tany sy ny trano izay ho anjarany foana ity Raliva ity. Izany ve? Dia nanaiky izy ireo? Tsy nanaiky aloha ry zareo e, nefa tsy nandà ihany koa. Fa ahoana? Ny an'ny nataon'izy ireo dia nanome vola azy foana. Hum! Ataony inona hono? Hum! Toa hoe hananganany orinasa taty Antananarivo taty nga? Aa! Hatreo mazava amiko tsara aloha masera a! Ny amin-dRaliva dia io hita io izy fa navita nanangana orinasa niaraka tamiko. Fa ny amin'i Velo kosa, ilay ho fofombadinao, dia ahoana ny aminy? Teo amin'ny fotoana hikarakarany ny fampakarana mihitsy no niseho ny loza. Loza? Loza ahoana? Maty izy. Azafady masera, miala tsiny mamoa fotamandry. Tia hahafantatra zavatra betsaka anefa aho. Eny e, aleo tohizako ny tantara fa aloky ny lasa fotsiny iny. Aloky ny lasa nampirotsaka ny ranomasoko. Miala tsiny indrindra masera. Tsisy tsiny ho anao izany ka. Misaotra tompoko. Ataovy hoe Rody fotsiny ny fiantso ahy e. Eh, eny ary Rody a. Izany hoe izao e, nisy namono izy. An? Iza no namono azy? Hum, angamba, tsy fantatro e, tsy fantatro. Angamba sa tena tsy fantatra e? Mistery izany e. Mistery? Izao no zava-nisy tamin'izany. Eny masera? Efa vory tao an-tanàna ny fianakaviana. Tamin'io fanomanana ny raharahanay sy Veloo izany. Nipaika anefa ny tamin'ny 8 alina. Raliva sisa tsy tonga avy any Antananarivo. Nilaza ho avy anefa izy tamin'io fotoana io. Ny ampitson'io fotoana io mantsy no neritreretina hoe hanaovana ny soratray sy Velo. Misy dian-tongotra tokony ho eo amin'ny adiny iray eo ny elanelan'ny arabe sy ny tanànanay. Niahiahy mafy araka izany ilay ray mpitaiza an'i Velo sy Velo fofombadika sao dia maninomaninona any hono Raliva tamin'ity andro alina. Dia nanapa-kevitra avy hatrany ary Velo handeha hijery azy. Tsy nanan-kevitra ny hitondra namana mihitsy izy tamin'izany satria efa lalana mahazatra azy sady bisikileta tokana ihany koa moa no nisy tamin'izany. Dia lasa Velo. Tsy nanana ahiahy izay rehetra. Ny tany koa moa nandry fahalemana tamin'izany e. Indrisy anefa. Tsy niverina na ny nitsenaina na ny mpitsena nandritra an'iny alina iny. Fa ahoana? Ny ampitso maraina vao nangiran-dratsy no tonga ny rangahy anankiray atao hoe Raleva, avy any an-tsaha izy io, dia nilaza taminay izy fa hitany nitsitra tao anaty alaala kely iray hono Velo. Nifamonjenay ilay toerana. Indrisy fa efa vatana mangatsiaka tsy misy aina intsony no tratranay tao. Vaky ny lohany. Ny rà amin'izany efa manomboka mandry daholo. Dia nivadika ho fiarahamory sy fiandrasam-paty ny fampakarana ahy. Mampalahelo tokoa izany masera. Hum. Dia Raliva amin'io nankaiza? Mbola tsy tonga? Efa tokony ho tamin'ny sandratr'andro izy vao tonga tao an-tanàna. Gaga dia gaga izy tamin'izany. Toratoran'ny alahelo tokoa nahita ny zava-nisy. Ny olona rehetra moa dia nalahelo azy tamin'izany fihetsiny izany. Niezaka nampionona azy ny rehetra fa za kosa toa nisy zavatra nanaloka ny eritreritro. Tsy mety hino aho fa tena malahelo tokoa izy. Toa te hankahala azy foana ny foko isaky ny mijery azy. Fa nahoana? Tsy mety miala tao an-tsaiko hoe izy no namono an'i Velo. Nanana porofo ve ianao tamin'izany? Volana vitsy taty aoriana no nahalalako fa nisy nahita ny fiara nentiny, teo amin'ny fijanonany mahazatra rehefa ho any aminay, tokony ho tamin'ny 7 hariva teo eo. Tamin'ilay takariva nitsenan'i Velo azy? Tamin'izay indrindra. Tokony hojanona eo mandra-maraina mantsy io fiara io, saingy tamin'ny 10 alina dia tsy teo indray araka ny fanazavana azo. Ny ampitso maraina tokony ho tamin'ny 8 indray izy vao niverina teo hono. Hum. Tsy zavatra mazava ve izany ko naninona no tsy notoriana avy hatrany izy? Ka toetran'ny any ambanivohitra fantatrao ihany e. Tahotra no betsaka. Indrindra izany hoe hijoro vavolombelona. Dia tsy nisy azoko natao. Za rahateo novesaran'ny alahelo tanteraka. Lao monina tao an-tanàna mihitsy aho. Niala tao avy hatrany no masaka tao an-dohako. Tsy te hahita ireo toerana nifaneraserana sy velo mantsy aho e. Ary dia nahita lalana niakarana taty an-drenivohitra aho. Teo no nahitako ny lalana nidirana ho relijiozy izay misy ahy ankehitriny. Humm. Mazava hatreo masera. Izany no zava-misy Rody. Mazava tanteraka nefa mbola misy mistery vaovao indray ankehitriny. Inona no ifandraisan'ny hoe Raliva mahita an'i Levonjy dia miantso ny anaran'i Velo ary mahatonga azy hiampatrampatry ny fahavoazana tahaka izao? Vonjy? Fa iza ity Vonjy lazainao ity? Ao. Ao anaty fiarako ao izy izao ary tsy namelako mihitsy satria toa antony avy aminy nahatonga izao fahavoazana tamin-dRaliva izao e. Izany ve? Vonjy, tena anarana mbola tsy henoko mihitsy. Andraso anie, andao fa hojerentsika vetivety izy dia ho hita eo ny zavatra marina. Sao misy zavatra fantatrao ihany koa. Aa. Angakigna sery Vonjy a, vao na tôbila ô. Ay, le sécurité ve mandeha patron? Ah, avia se aty fa aleo izy hijanona ao e. Tonga de makalesy aty aminay aty. Ie. Oay! To, i, i Velo! Velo marina! Tsy, tsy velovelon-dozanareo zany re za masera, tsy velo zany aho masera. An! Fa tsy velo ve ianao e? Tsy velomvelon-dozanareo zany aho fa zany ihany efa hitanareo aloha izany e. Andriamanitra. I Vonjy, Vonjy ny anarako. Io re patron a, io re patron tazomy fa hitrifana eo indray nge izay vao ahitana loza eo indray e. Io patron a. Ok sao fa tsy maninona aho ka, milamina aloha nareo. Fa tsy velo marina ve ianao ty e? Efa hoe tsy velonareo zany aho fa sa fa Vonjy, Vonjy ny aina, io ny karapanondroko re io, jereo. Ahay, Vonjy marina ny anaranao, nefa tena ianao ohatranao izao mihitsy anie ilay fofombadiko taloha e! Na ny tsanganany, na ny tarehiny, na ny fombafomba fitafiny sy ny fihetsiny rehetra dia ianao. Hum, mitranga indray mistery manaraka ity mi masera. Tena. Inona ny ifandraisan'i Velo sy Vonjy raha izany? Dia mitovy tsy misy valaka amin'io mihitsy Rôdy ilay fofombadiko taloha. Izany ve? Hono ary tsy ry Vonjy? Eny, patron. Avia se aty fa aza mitsotsoka any e! Eto. Ah, tsisy havanareo ve hoe Velo? Na olona mitovitovy amin'i se? Na, na hoe iray tampo tamin'i se mihitsy e? Tsy nisy ve? Aa, Tô tsisy mihitsy re patron a, tena tsisy mihitsy e. Tsy nisy hoe olona kambana tamin'i se e? Kambana? Ein, kambana e. Zay vao tô nisy, misy mihitsy patron a, misy fa ny ray aman-dreniko manko tamin'izy ho faty ny reniko zany e, de nanafatra hoe misy kambana ao aminao any. Zany ve? Azavao tsara hoe ry Vonjy e! Zany hoe zao e, nisy kambana amiko hoa, tamin'izay ry mama sahirana be araka ny tantarainy tamiko, de nariany le kambana tamiko io, de za no noraisiny de na ny anarako ara zay hoe Vonjiniaina zay. Oadray. Ah! Zay vao mazava Tena masera. mazava zany. Zay vao mazava fa. Zay zany nahatonga an'i Velo tany amin'ireo olona izay notezaina tany ambanivohitra ka nahitanao azy? Raha azoko tsara dia kambana amin'i Velo izany ianao ity ry Vonjy a? Zay mihitsy no marina zany saingy tsy dia fantatr'i Vonjy loatra izany fa. Efa ho fatiko ny re, efa ho faty mihitsy ny reniko izay vao nanafatra izy ary mbola tsy nahita azy mihitsy hatramin'izao. Marina izany e! Tsy nieritreritra nitady azy koa ianao? Tsy nieritreritra satria raha mahalala fa ny fiainako dia mafy e, ny hanina an'io dia tavina an'io dia tsy nanana eritreritra mihitsy aho hitady an'azy aho. Ia! Mazava ny rehetra rehetra masera. Mazava akory le vonjy a. Ny tena tiana marinina farany zany zao de hoe rehefa mahita an'i se an i Raliva mpiara-miasa amiko de neveriny fa i Velo se. Zay no tena marina. Ahin. Ary de neveriny fa le matotoa. Matotoan'ilay olona zay maty zay heverina fa de hoe nisy ifandraisany ny antony nahafaty an'i Velo an sy ny fifandraisan'i Liva. Izay neritreretinao masera. Andao porofointsika izany e! Handalo vetivety ao amin'ny hopitaly aloha isika, mbola tsy miditra i Sery Vonjy an, sao dia manaitra azy fa hanaovana fanadihadiana manokana izany. Andao isika ho ao amin'ny efitra misy ny marary aloha. Tsy nandry ny fanaporofoana ny zava-nisy teo amin'izy sy Velo intsony Raliva. Tsy afaka niresaka taminay intsony koa izy. Nodimandry izy. Nametraka ny vatany mangatsiaka ho anay tao amin'ny efitry ny hopitaly izy. Lasa any ambadika tsy hita any ny momba azy. Efa navelan'ny aloky ny lasa ny zava-misy rehetra. Ny aloky ny lasa izay nanaloka an-dRaliva tao anatin'ny volana vitsivitsy monja rehefa niserana teo anatrehany i Vonjy. Vonjy kambana tamin'ny velo. Inona no marina? Tena tanteraka ve ny eritreritr'i Masera mieritreritra fa i Raliva no namono nahafaty an'i Velo? Zava-misy tsapa aloha dia ratsy fiafara i Raliva. Nijaly tamin'ny zavatra tsy fantany. Tsy fantany satria i Vonjy, i Vonjy ilay olona tsy mahalala na inona na inona nefa kambana tamin'ny velo no nanaloka ny fiainany tao anatin'ny volana vitsivitsy monja ka niteraka ny fahafatesany. Eny e, ilana ny manao ny marina eo amin'ny fiainana dia ny fahamarinana miaraka amin'Andriamanitra mba tsy hatratraran'ny aloka amin'ny lasa eo aminao na dia taona maro aza. Ny Radio Film nanolotra ho anareo teo. Aloky ny lasa. Sangan'asan'i Noely Masonavalona. Ireo nanomehana ny tantara, Volasoa, Andry Elra, Parana Razanajatovo ary ny mpanoratra. Nandrindra sy nanatontosa, Noely Masinavalona.